Ry hafa malala, faly miarabantsika rehetra izay manana tombontsoa manaraka ity fandaharana tononona amintsika tsirairay avy isatokantrano isambaravarana ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy tompontsika. Koa satria mbola ao anatin'ny fiandohan'ny taona vaovao isika dia tiako ny anararoatra mba hiaraba antsika rehetra velonaina nasoavin'Andriamanitra ka dia tratra izao fotoana izao nahazo ity taona vaovao ity. Engane mba ho taona feno fitahiana, ho taona tena hanomana antsika tsirairay avy mba hiaona amin'ny Jesosy Kristy tompontsika rehefa ho avy eny amin'ny raon'ny lanitra izy. Tiako ny hamaky firaritsoa avy amin'ny teny tompo ho antsika amin'izao fiandohan'ny taona izao. Izany dia araka izay hitantsika ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo fa 520 andininy fa 140. Salamo fa 520 ary ny andininy fa 140. Izao ny vaky ny teny tompo. Jehovah hanome hery ny olony. Jehovah hitay ny olony ho amin'ny fiadanana. Ho tanteraka sy ho zava-misy eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy izany fitahiana izay notononona izany. Ny famelabelarana ny soratra masina izay irahantsika miaino ary dia mitondra ny lohateny hoe misy ve Andriamanitra. Toa hafahafa ihany izany fanontaniana izany ary everiko fa tsy tokony hipetraka akory indrindra raha kristianina ianao. Ny baiboly ary dia milaza mazava ao amin'ny bokin'ny Salamo fa 40 ny andininy voalohany. Salamo fa 40 ny andininy voalohany dia izao nolazain'ny soratra masina: ny adala manao nakapo hoe tsy misy Andriamanitra, manao ny ratsy sy vetaveta izy, tsy misy manao ny tsara. Mazava ho azy ry havana fa misy fiatraikany eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray izay mandany fisian'Andriamanitra ny toetrany, ny zavatra ataony dia mampiseho miariary izany tsy fanekeny an'Andriamanitra izany. Dia izao no lazain'ny bokin'ny Filipianina. Filipianina toko fahatelo ary ny andininy fa 50. Izao no lazain'ny tenin'Andriamanitra, Filipianina toko fahatelo andininy fa 50. Fahaverezana no iafarany, ny kibony no andriamanina, ny fahamenarany ny voninahiny, famisaina ny amin'ny tany izy. Mialohany irahantsika mandinika izany tenin'Andriamanitra izany a dia manasa antsika rehetra mba hiaraka nondrika amiko ny lohantsika fa hivavaka isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra, tonga indray ny fotoana iarahanay miaino mandalina ny famarinan'ny teninao. Koa manatre tompo ary aoka samy ho vonika iaino izahay mpanomponao. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana, misy ve Andriamanitra? Mazava ho azy somatompo mipetraka amin'ny fanontaniana dia misy olona masaky mamaly tsotra izao fa tsy misy Andriamanitra. Misy kosa nefa ny ampahana olona izay toa tady anaiky ihany ny fisian'Andriamanitra fa mbola ao anatin'ny fisalasalana ny amin'izany. Lay antokon'olona ataontsika hoe agnostika, teny frantsay agnostika
no noagasina ary natao agnostika. Inona moa no frekevitra ireo olona ireo? Raha metrana izany fantaniana izany izy dia tonga dia amin'ny fahitsiana ny amaliana manao hoe tsy fantatro. Tsy mbola fantatro na misy izy na tsia. Mbola mila mikaroka aho. Izany no valiteny. Ary ny mahafinaritra dia izao, zareo tsy ilay manana frekevitra tonga dia hoe inona tsy maintsy izy. Fa matoa izy mbola mametraka ny fisalasalana dia mbola ompikaroana ny valiny tokoa izy ireo. Ny zavatra lazainy dia hoe tsy fantatro na misy izy na tsy misy. Angamba misy Andriamanitra fa tsy fantako, tsy haiko porofona, kanefa koa mety tsy hisy izy fa tsy haiko hamarinina na hamafisina. Izany no toa-tsaina ny olona anankiray izay tsy mba manana frekevitra mibana mialoha. Fa ny anankiray izay efa mahazatra antsika ary efa fahaintsika matetika dia ilay olona samy teny tsotra izao manao hoe amiko dia tsy misy Andriamanitra. Io ilay ataon'zareo amin'ny teny frantsay hoe ate. Ka izao tsy mino izy ny fisian'Andriamanitra. Ny antony ry havana dia izao, ny zavatra resahan'ny kristianina aminy dia hoe Andriamanitra be fitiavana, Andriamanitra tsara, Andriamanitra be famindrapo. Io mihitsy, io fampianarana io mihitsy no izany toerina. Satria ozy ireo hoe raha misy ary izany Andriamanitra izany, nahoana no misy ny olona voan'ny aretina ho mamiadana COVID-19 amin'ny endriny maro samihafa? Nahoana no misy ny tsy manan-kialofana? Nahoana misy ny traboina? Nahoana no misy ny horohorontany? Nahoana no misy kere any atsimo? Sy izay zavatra rehetra azony tanisana no izany toejavatra rehetra izany ry havana dia valiny amiko tsy misy Andriamanitra. Mba te hametraka fanontaniana amintsika, raha izany ny antony ilazanao fa hoe tsy misy Andriamanitra dia toa mampieritreritra ihany, satria raha ny tena marina tsy le hoe tsy misy Andriamanitra fa ny manesika azy ireto dia ny fahatezerana. Tezitra amin'Andriamanitra izy ireo satria misy ny maty, misy ny marary, misy ny mijaly. Dia ametraka fanontaniana manao hoe raha tezitra ianao, tezitra amin'ny toejavatra anankiray na tezitra amin'ny olona anankiray, milaza ve izany fa tsy misy ilay olona? Everiko fa tsia, satria tsy afaka no tezitra amin'ny tsy misy ianao. Fa misy izany Andriamanitra, fa ianao fotsiny sy ny toetsainao no miezaka mandaha ary mitana ny hevitra fa aminao no tsy misy Andriamanitra. Te misy ohatra mety mahatsikaiky ihany efa retsika mba hanamafisina izany toejavatra izany. Misy lehilahy anankiray nitsofoka tao amin'ny trano fietezana volo efa mahazatra azy. Dia noetezana ny volony. Elaela kely moa reny fanetezana ireny dia mandeha ny resaka, mandeha ny politika, mandeha ny resaka rehetra. Farany dia ny resaka ilay lehilahy niety volo nanao hoe mba fantatrao moa fa Andriamanitra no namorona antsika. Izy ny nahary izao rehetra izao. Ary izao fahasalamana ananantsika izao dia mbola avy amin'ny rivotra ny aina, ny fofonaina, ny zavatra rehetra avy amin'Andriamanitra. Hoy ilay mpanety volo manao hoe aminao izany fa amiko dia tsy misy Andriamanitra. Gaga ilay lehilahy niety volo ary nandalina misimisy kokoa. Inona no tian'ny mpanoratra ho lazaina? Dia
zao no valiteny raha misy andriamanitra dia tsy misy ny olona mijaly mandany anao mivoaka eo amin'ny arabe mijery fa betsaka ny mahantra betsaka ny olona manao akanjo tena ratsy betsaka ny olona mijaly ary raha mandeha lavidavitra ianao dia mahita olona mitsinjoka jordira zany mba ivelomana ka aminao misy ve zany andriamanitra dia vita ny fietezana ny volo dia naloha ny vola nivoaka ilay lehilahy nety nakeny amin'ny arabe taitra izy nahita lehilahy mikorotam-bolo lava volo ary lava somotra dia noresahany tao ilay rangahy hoe andao anao mba hiaraka amiko vetivety a ohatra amin'ny trandro rehefa misy resaka mba hatao nanaiky ilay lehilahy dia ny sotominy dia nentiny tao amin'ilay trano fietezana dia izao no nataon'ilay lehilahy nyety volo amiko dia tsy misy ny mpanety volo inona no tianao lazaina hoy ilay mpanety fa tsy voateo ve ianao no netezako iza anankiray amin'ny mpanety volo ka ahoana ny tsy misy amiko dia tsy misy ny mpanety volo satria raha misy ny mpanety dia tsy hisy ny lehilahy mikorotam-bolo lava volo tahaka an'izao lava somotra tahaka izao gaga ilay rangahy dia ozy hoe ianao tao amin'ny teny fa tsy misy andriamanitra satria misy ny olona mijaly ny marina zany raha miteny ianao hoe misy ny mpanety a dia izao zany ny marina misy ny mpanety fa ny lehilahy tahaka nyity hetiko tia no tsy manatona ny mpanety misy zany andriamanitra fa isika no tsy manatona azy dia tsy mahatsapa ny fisiny sy ny fitiavany riavana andao lefa lavidavitra koa ny eritreritsika raha misy trano be dehibe may ve ao amin'ireny vohitra ray ataontsika hoe taotananarivo dia ahafahana milaza fa tsy misy ny pompier na reo mpamono afo everiko fa tsy homarina izany raha misy mpangalatra isan'andro andro atoandro be nanahary na vakitrano amin'ny alina dia sailaza ve tsika fa tsy misy ny polisy everiko fa tsy marina izany dia tahaka izany ryhavana misy andriamanitra fa ianao no mety tsy mahatsapa ianao no tsy manatona azy ary ianao no tsy misitraka ireo fahatsapana rehetra ny amin'ny fisian'andriamanitra ryhavako izao no tenin'andriamanitra ao amin'ny tantara faharoa toko fa dimy amby folo ny andininy faharoa zao no lazaina jehovah momba anareo raha ianareo momba azy ary raha mitady azy kosa ianareo dia ahita azy fa raha mahafoy azy ianareo dia ahafoy anareo izy ryhavana ahoana ary no anekenin'ny olona fa misy andriamanitra ny valiny araka ny fiheverako manokana dia noho ny fisian'ireo kristianina marobe mifanerasera amin'ny olona ka izao ny fomba fiainan'ny kristianina dia tokony maneho amin'ny olona ny fisian'andriamanitra ny kristianina zany dia tokony ho epistily velona vakin'ny olona raha toroteny dia toa may daholy fa zavatra ivelomana zavatra hita amin'ny fiainana isan'andro amin'ny fiainanao akapobeny andao hodinyntsika amin'ny fiainan'ny josefa ny tiana olazaina ny afatra tiana olazaina i josefa dia haintsika tsara ny tantara ho an'izay mba mahay baiboly fa namidy ho lasa andevo lasa tany egipta zao no tantaran'i josefa araka nyvoalazany bokyny genesisy genesisy toko fahasivy amby telopolo ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahasivy manasanao anao ka hatramin'ny baibolinao genesisy toko fahasivy amby telopolo ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahasivy zao no lazai ny tenin'andriamanitra ary lehilahy egiptianina tandapan'ny farao sady feny mpiambona noho ny vidy azy tamin'ny ismaelita zay nitondra azy nidina tany ary josefa dia bikiana
Ary taorin' izany ny vadin'ny tompony nanompon'ny masony jery an'i Josefa ka nanao hoe avia andry amiko dia nandaha izy ka nanao tamin'ny vadin'ny tompony hoe indro ny tompoko sy malala izay tandremako ato an-trano fa izay rehetra nanany dia efa natolo no andraikitro avokoa. Tsy misy lehibe noho izao raha ato amin'ity trano ity ary tsy misy zavatra narovany amiko afa-tsy ianao ihany satria vadiny ianao. Ko ataoko ahoana nanao izany rasy lehibe izany ka anota amin'Andriamanitra ry havako malala. I Josefa dia voaro tamin'ny fakampanahy satria amin'i Josefa dia misy Andriamanitra. Amin'ny toerana rehetra izay misy azy na misy mahita na tsy misy mahita dia eo Andriamanitra. Izay ilay atao amin'ny teny frantsay hoe omniprésent. Izany hoe amin'ny toerana rehetra dia ao Andriamanitra. Ny fomba fiainan'ny olona eto amin'izao tontolo izao izay tsy mahalala an'Andriamanitra na mandaha tsy te halala an'Andriamanitra dia izao: tout est permis sans être vu. Azo atao ny zavatra rehetra rehefa mitoditodika ianao ka tsy misy vavolombelona, tsy misy olona mahita izay ataonao. Ary heverinao fa ny ataonao any miafina dia tsy misy mahita. Fa Josefa dia nahatsapa hoe mahita Andriamanitra ary ny teny izy nanao hoe ataoko ahoana no anao izany ratsy izany ka anota amin'Andriamanitra. Izay ilay fahatsapana amin'ny fisian'Andriamanitra izay no tokony toetra ananantsika rehetra. Ao amin'ny Salamo fa 5:13-17 dia izao no lazain'ny tenin'Andriamanitra: aiza no ialako amin'ny fanahinao? Aiza no hanisirako tsy ho anatrehinao? Na dia miakatra any an-danitra azaho dia any ianao, ary na dia manao fiaina tsy hita ho fandriko azaho indro any ianao. Na maka ny elatra maraina azaho mba hitoetra ao amparan'ny ranomasina dia mbola entin'ny tananao ihany aho na dia izany aza sy azolon'ny tananao ankavanana. Ary na dia hoy izaho aza aoka ny maizina anaronay ary aoka ny mazava manodidina ho tonga alina tsia, fa ny maizina aza tsy mahamaizina aminao, fa ny alina dia mazava toy ny andro ihany ka salan'ny maizina sy salan'ny mazava sy ny maizina. Tsy misy toerana alentsika